tenako moa dia solombavambahoaka amin'i Madagasikara voafidy teto amin'ny boriborintany fahadimy. Ny asan'ny solombavambahoaka dia mitondra ny feon'ny vahoaka. Koa nisy vahoaka aman-jatony nampitondra feo ahy ireo ny soniany. Marina io sa tsy marina? Rehefa naneho an'io izy dia naneona tamin'ny PDS-n'Antananarivo ny tenako tamin'ny asabotsy teo na dia andro tsy fiasana aza, niangavy fa tampina ny lalam-bahoaka ary misy manao trano tsy manara-dalàna. Dia isaorako ny PDS-n'Antananarivo tompoko fa nandefa inspecteur izy ka ny fanapahan-kevitra dia ho asehoko aminareo mpanao gazety. Nilazany io olona io, io ny avertissement. Vakitsika eo a, avertissement a tamin'ny 31 08. Io no napoitra hoe fandravana ny trano sy fanalana ny tamboho ary manatona ny commune Antananarivo. Eto anatrehanao Andriamatoa Vadintany no atongavako eto satria hitanareo angamba ireny alaivo sary ny vahoaka, tapina ny vahoaka dia hanao constat aho, misokatra tanterahana io sa tsy tanterahana. Araka ny taratasy filazana fa didiana io olona io hanala ny tamboho ary handravany any, tsika tsy hiditra amin'ilay trano fa ny lalam-pokonolona ity, io a lalana be dia be fa ary misy mpanendaka tany tany-pasana ary efa hitanareo a fa io zao le lalana io mitapona dia ambarako ao anatin'ny UC a satria le vahoaka nefa mijaly fandriampahalemana dia milaza aminareo zany aho eto a fa hosokafako ity lalana ity ka hanontany aminareo aho hoe hosokafana ity sa tsy hosokafana? Hosokafana ity lalana ity a. Ireo daholo ny taratasy a efa tokony dikan'izay nefa ny lalana ihany no sokafana avy eto any a. Henoy e, henoy a, ho sokafako ny lalana eo anatrehan'ny vadintany fa tompon'andraikitra isika. Ny lalana aty no esorina satria efa nilazana le olona fa ho esory io a. Koa satria ho fiaraha-miasa amin'ny commune urbaine Antananarivo sy ny sisa dia manambara kosa aho fa le tamboho manaka-dalana sy ery ihany no sokafantsika a, le aloha zany a le lalana fa ny sisan'izay a dia tsy mikitika fa zao mbola manao antso amin'ny commune urbaine Antananarivo a, tsy misy permis io trano io a, io ny vavolombelona, anjarany zay fa ny lalana kosa dia ho sokafana ka miangavy ho tompon'andraikitra hanongatra azy. Vita zany iny a, sokatra io lalana io. Tsika tsy nikitika tran'olona tao ny huissier fa ny lalana fa mbola alefa tribonaly. Mikasika an'le fangatahanareo a, omenay eo ampoule 118. Faharoa, mikasika an'le borne fontaine, ho ataonay le borne fontaine. Misaotra tompoko.